Ya, miditra amin'ny zoro setintsika efa hitantsika izao le resaka analyzina email teo dia nahita an'ity fichier hafahafa ity tsika tao anatiny point doc ozy izy io dia zoro 7 zany tsika ezahantsika analyzena io document io zany resaka maldoc zany malware analysis zany ataontsika dia le max kidi moa zany dia ny antso expert manao forensique macblue examiner an'le izy dia ny anarantsika dia cyberchef ozy izy inona avy ny ilana an'le cyberchef inona ny zava-bitany ahoana ny ampiasaina azy rehefa hanao analyzina document malicious, ahoana ny resaka deobfuscation dia hijery an'le cyberchef aloha tsika efa misy ato napetrany teto le izy ato moa zany izy hita tsara dia misy karazany zany 1 2 3 4 5 fanaovana anazy ozy izy eto ny input no alatsaka le fichier dia eto misy zavatra be da be afaka fonction ampidirina hitraitena an'le fichier eto dia mivoaka eto ny outputiny zany dia baika zany le mampiasa an'le récipient eto zany afaka tonga dia atao hoe automatique koa izy dia alefantsika aloha zany le izy voalohany add the file alatsika ity dia alatsakitsika eto zao zao zany le izy dia ity le fichier eto ny outputiny dia manaraka extract string ho an'ireo amin'ny groupe premium dia efa nisy vidéo ana malware analysis kely nataoko iny dia ao anatina document malveillant anankiray misy texte zany string zany tsara ho hita zany ahafahana ohatra hoe mahita le zavatra exécutable ao anatin'le izy le mankany amin'le exécutable zany dia nanaovantsika azy ozy izy maka an'le string ato tsika fonction string dia hita daholo mivoaka ao daholo zany c'est tadikon'le das to suspicious domaine ozy izy dia eto zany tsika manao recherche hoe string dia apetrakitsika eto iny ataontsika recette-tsika eto dia rehefa napetrakitsika iny dia tonga dia naaplikeny tamin'ity dia hitantsika ny karazana string ao anatiny dia misy paramètre eto ovaintsika 252 ataontsika 258 keep increasing the minimum length until you remove all the nodes and are only left with a meaningful string. Pikarina tsikelikely zany dia miala ozy izy le string tsy dia tena ilaina zany dia all printable dia raha piakarintsika foana ity ataontsika 258 izy teo dia lasa ohatraohatr'izao zany le izy dia misy pattern ozy izy miverimberina zany ity zavatra ity zany
Zay zany atao hoe pattern zavatra iray miverimberina, mora hita zany a. De io zavatra io asorana. Rehefa manala pattern tsika de mampiasa an'ity find and replace ity. De regex ny ampiasaintsika eo, regular expression zany. Io zany zavatra tokony ho hay io, afaka mianatra an'io amin'ny free code conf, misy hoe regular expression zay, ahafahana manao misy expression soratana zany io, ahafahana mirecherche sy manala zavatra ray. De in this case the final regex will be ity line feed zany le regex an'ity de ity tirena tsy ampianarintsika be iny de find zany de tavitsika ato and replace. Miditra ndray zany le zip manaraka de alatsaka de niala zao le zavatra teto zany. Voazintsika aloha ty zao zany izy tamin'ny voalohany CMD ohatra, de asorintsika le an'ireny de laza CMD. De hitantsika zao the experience and train to open file PowerShell hidden encode. Ny resaka PowerShell zany le izy. De we are dealing with PowerShell script and it is in page 64 encoded string to hide the actual code. Manao mampiasa encodage base 64 ozy izy zany izy. De we need to remove the extra byte from the top. De ampiasa an'le drop byte tsika zany. Drop byte de apply to each line hetsy zao ndray zany no avoakany. De rehefa drop isika zany le byte de lasa mahazo zavatra en base 64 tsika ty. De decodentsika amin'izay iny mampiasa an'le from base from base 64 latsika miditra ato de lasa misy hoe set variable create directory lasa manomboka mahita zavatra zany tsika. De visit clearly indicate PowerShell script. Zao zavatra hitantsika zao izy de tena hita hoe PowerShell script ny ampiasainy de ny PowerShell script matetika UTF-16 de ataontsika decodentsika indray zany le texte. Enjana be le manao an'le analyse kely decode texte. De decodentsika na UTF-16LE. De ohatr'izao ny azontsika fa somary manomboka efa
set variable de find and remove common patterns. Mbola misy pattern hitandray hoe veriverina foana reny de ezahantsika alana reny de zao ny regeritrantsika retiretroreto zany le alana daholo de alaitsika indray ty de zao izy efa niala daholo le ana mahazatra rehetra reny zany ohatr'izao zany izy tamin'ny voalohany de nasorintsika daholo le pattern kely avavy reny de lasa zao indray izy zany, ya de find and replace if you actually but you'll find various domains and somewhere later replace function also found below that seem to be replaced this with http. Let's use find and replace. Rehefa jerentsika ohatra hoe ity zao zany de deux point de n de cdn b de slash n de cdn b de slash deux point cdn de mbola manao find and replace manoloana zany tsika de tafitsika ity de asorintsika replacentsika amin'ny http fotsiny http de lasa https daholo tony ao https de le url amizay sisa no alaitsika extractena zany ny url, misy extract url zany, extract url de tonga de azony daholo zany ze url rehetra eo zany de cdn pondeny de misy an'ity arobase ty asorintsika le arobase split url arobase split zany ny atao split misy fonction be da be afaka ampiasaina tsara ato de split zany hoe soloina lasa midina lalinina indray zany le arobase tsika ao zao izy zao ao tsara defing ny resaka defing zany hoe alohan'ny andefasana anazy any amin'le team SOC zany anaovany malware analysis tena lalina de mila atao defingena zany le url amizay mba tsy voaclick zany de zany hoe zao izy zany efa url mandeha tsara de rehefa ataotsika defing izy bon zao zany izy milamina tsara soloina xx le tt de le anaty koa de mety tsara izy amizao. Reo zany le lien mila alefantsika any amle malware analyst. What is the version of Cyberchef 9.49.0 de
Omeny recip le fonction nampiasaitsika teto split defang sy ny tariny dash we found the URL that was downloading suspicious file ity ny anarany mystery gift exe what is the last defunct URL ity what is the ticket found in one of the domain ticket golden ticket ity zany ia de ohatrohatr'izay zany le jour 7 misaotra antsika rehetra nanaraka tamin'ny farany